Miarahaba anao manokana indray amin'izao fandaharana manokana izao an. Hitahy anao manokana anie ny Tompo. Jaona toko voalohany andininy faha-14 dia milaza, Ary ny Teny dia tonga nofo, ary nonina tamintsika Izy. Ny Teny dia tonga nofo ary ny Teny dia nonina tamintsika. Ry havana, manasa anao aho ho tia Tenin'Andriamanitra. Tena hankamamy Tenin'Andriamanitra. Fa ny Tenin'Andriamanitra izay renao, iainanao ary raisinao ao am-ponao dia tsy maintsy hivadika ho zavatra azo tsapain-tanana eo amin'ny fiainanao. Averiko indray mandeha, ny Tenin'Andriamanitra iainanao, renao ary raisinao dia tsy maintsy hivadika zavatra azo tsapain-tanana amin'ny fiainanao, hivadika fiainana azo tsapain-tanana, ary tsy vitan'izay fotsiny fa fiainana hiara-honina aminao amin'ny hoavinao rehetra. Tiava Tenin'Andriamanitra, tsofiko rano izay Tenin'Andriamanitra rehetra mba tenim-pitahiana notononina ho anao hatramin'izay, na tamin'iza na tamin'ny alalan'iza, dia ho tanterahan'Andriamanitra aminao hivadika fiainana azo tsapain-tanana ary hiara-honina aminao mandrakizay. Amen.